Eto izahay izay solontenan'ny opérateur dia maneho fisaorana mitafotafo ny fitondram-panjakana aloha voalohany indrindra izay nanao nanome fitokisana ny Destination Nosy Be ary nanome ny disposition rehetrarehetra ahafahana mandroso miroso amin'ity vaksiny ity. Isaorana ihany koa ny autorité eto an-toerana tarihin'ny Andriamatoa Préfet, ny préfet de police eto Nosy Be izay nisalahy tsy nitaretana nipaka tamin'ny fanentanana ny vahoaka tamin'ny fikarakarana an'izao hetsika vaccination izao, satria iarahantsika malala ny tanjona fa dia sokafan'ny Destination Nosy Be indray amin'ny fizahan-tany, dia hitohy hisondrotra ny ekonomiantsika eto an-toerana. Isaorana ihany koa ny ao amin'ny commune urbaine ny Nosy Be izay tsy lavitra fa miezaka foana ny nanohana ny mpikarakara rehetra tato anatin'ity hetsika vaccination ity. Dia misaotra ny ministeran'ny fitaterana, fizahan-tany ary ny famantarana ny toetr'andro izay solon'ny délégué du tourisme eto an-toerana, fa tena tsapanay fa tsy irery izay opérateur fa tena manao ny ataony, manohana andavanandro amin'izao hetsika izao, vaccination izao. Ny office de tourisme moa mazava ho azy izay mbola tsy hitsahatry ny hanentana ny opérateur handray anjara mavitrika amin'ity campagne de vaccination ity. Misaotra tompoko. Nahavita vaksiny zany, nagnano vaksiny zahay niany ty, mpitarika agnivon'ny CCO sy ny nama mpikambana miaraka amin'ireo autorité namana an-tanàna eto, satria ny vaksiny dia efa misokatra ho an'ny tsika rehetra feno 18 taogno miakatra, ka raha antsika Nosy Be eto dia manana anjara toerany maventy antsika amin'izay fanaovam-baksiny zay, satria antsika le mandray vahiny amin'ny fizahan-tany izay anisan'ny antokon'asa iainantsika eto an-toerana, ka dia raha jerena ny magnerana an'izao tontolo izao dia efa miroso amin'ny fanaovam-baksiny aby ny olo jiaby, ary ireo mpanao fizahan-tany ireo aza, mpitsidika mpizahan-tany ireo aza dia efa manao vaksiny daholo, ka rariny raha antsika eto Nosy Be manao vaindohan-draharaha ka ho lasa loha laharana mihitsy amin'ny fanaovam-baksiny, satria vonona antsika mandrakariva handray ireo mpizahatany handray hitsidika antsika eto, ka zay zany nanehoanay fa eo ny fiarovan-tegna ara-pahasalamana ho an'ny isam-batan'olo, eo koa ny karazana fitaritana antsika jiaby hagnano vaksiny io, satria raha efa nagnano vaksiny io zahay teo igny dia tsikaritro fa tsisy raha sarotra izy io, zavatra tsy marary, tsy mahafanigny, tsy manahirana, fa karaha vaksiny jiaby fatao lety mbola hely zay dia indesigny agnativaigna ny fiarovan-tegna ny fahasalamantsika jusque antsika ela agny, ka mamporisika antsika jiaby samby hamita adidintsika amin'ny fanaovam-baksiny, fa zareo ato amin'ny fiadidiana ny fahasalamana dia vonona handray Iatsika amin'ny fanaovam-baksiny zay. Porofon'izay ireo namantsika maro eto an-tanàna. Izy io zany na antsika teratany malagasy na ireo teratany vahiny monigny amintsika eto, rehefa tapa-kevitra, zay ny zava-dehibe, fahatapahan-kevitry hagnano vaksiny satria tsy an-tery izy io fa kosa ilaintsika ho an'ny fahasalamantsika, ilaintsika amin'ny fiainantsika andavanandro satria antsika mifanerasera amin'ny vahiny avy any ivelany. Vaccin io mila atao magnentana vahoaka, za tsy magnentana vahoaka karana fô fa magnentana vahoaka eto Nosy Be za, vaccin io mila atao, mila atao vaccin io satria le karatra karatra le karatra azontsika ty io karatra mila passeport na aiza anao mandeha na aiza anao mandeha tsy maintsy magnontany ty le olo manam-pahefana amin'le vaccin io satria mila atao vaccin io ry vahoaka, mila atao ary zay magnano izy ity tsy hoe magnanognano fa nahazo tso-drano baka amin'ny Papa Ray Masina, nahazo tso-drano baka amin'ny Papa Ray Masina sady tegna vaccin covid shield made in India io tegna vaccin mavitrika tsara be ary tsisy atahorana.